Faly miarahaba antsika rehetrarehetra. Tsy tonga dia tsy ampiandry ela be aho satria ny andro alina, za koa miaraka amin'ny zazakely mitaiza, fa hamaly ny antso aho zany e, satria nandefa publication teo hoe anao en direct za Black Nadia. Dia tiako tenena hoe tsisy resaka mozika eto fa resaka produit ny i Blindé Beauty. Zay zany ny fampahatsiovantsika teto. Dia ny anomboako anazy angamba dia matetika rehefa za Black Nadia zany no manao en direct eto ka mahakasika ny produit ny Blindé Beauty tompoko a, dia misy prix bôjy foana ary tsy maintsy misy cadeau kely foana, satria ny cliente efa zatra hoe rehefa Black Nadia zay no manao en direct eto a, dia misy cadeau foana foana. Bon, mivonona ary ianareo zay efa cliente na mbola tsy cliente ihany koa, satria za zao aty amin'ny tournée aty. Raha ampahafantariko anareo, aty Marovoay za zao manao tour Marovoay aty zahay. Any amin'ny fin du mois any vao mody nitarika Black Nadia. Dia tsy misaraka amiko mihitsy reto zavatra reto itony. Angamba efa fantatrareo hoe produit any Blindé Beauty efa hatramin'izay ka hatramin'izao. Za Black Nadia nefany a anisan'ny fidèle kokoa amin'ny produit. Inona ny antony? Be dia be ny zavatra vitan'izy io. Tsy vitany manafotsy fotsiny na manazava na manala tasy na manala panda, fa ho anahy zany zao indraindray ateo fotsy be, indraindray ateo zarazara, de eo ihany ny anahy. Ka nitondrako an'io zany zao, matetika za rehefa mahavy manao concert le misy cerne, de ny cerne tompoko tena rapide be aminazy io. Bon, ezahako ihany moa zany ny anazava araka ny teneniko hoe za tsy hijanona eleto a. Fa ho anao zay manaraka ny en directako zany aloha zany zao a, alohan'ny anazavako sady aorinan'ny anazavako a, tonga de teny e me telefona vetivety izy zanako. Oh, me vetivety izy fa manao an'ity maman, de manjary mitabataba sandry. Me vetivety izy papa. Ah, tsy tiako raha tsy fanahy. Ao mody meme anazy, mody meme aminazy, mody meme aminazy. Voilà, miala tsiny, tsy mora mitaiza satria miaraka aminany zanako fa vacances. De ho anao zay manaraka anay eto zany zao a, alohan'ny tsy ady manazava, afaka mametraka fanontaniana ianao a. Ireto produit reto tompoko a, 50 000 ariary a ny gamme. Raha mandeha tsirairay izy a, de 30 000 ariary. Tsotra be. Ho anao zay mividy sy manao JP zany amin'ity en directako ty tompoko a, dia moins 5000 ariary, non, livraison gratuit azafady. Ho anao zay manao a JP a, dia livraison gratuit. Ny contact 34 46 345 94 na 34 17 653 36. De afaka apetraka ao ny fanontanianao fa tonga de apetrako sahady hoe ho anao tompoko zay manao JP a, 50 000 ariary a, livraison gratuit. Zay zavatra resako eto zany a, dia livraison gratuit. De anao koa afaka mametraka fanontaniana ihany koa ianao hoe Black Nadia, zao na zao na izao. Ho anao zay anao récupération moa zany a, amin'ny point de vente a, dia latsaka 5000 ihany koa ny prix anao. Ka araraoty, satria za tato ato a, tsy de matetika ako manao en direct fa indraindray ihany. De androany moa zany mba niangavindry zareo hoe manao en direct kely Black Nadia fa elaela, mba meo en direct kely izahay mba manao retour amin'ny cliente. Ireto zavatra reto tompoko de zavatra ampiasaiko foana hatramin'izay amin'ny tarehiko. Be de be nareo mahita anahy de hoe be de be ianareo mahita anahy hoe za tsy mety antitra, ny peau-ko tsy mety miketriketrina, fa mbola tsisy rida ah zany. Faharoa zay, fahatelo, tanora lalandava ozy izy nareo, fa efatra, tsara be ozy izy nareo ny couleur ny Black Nadia. Tadidinareo moa le tendako le may iny teto anie, za may be mihitsy, de nampiasaiko an'ity zavatra ity foana, nampiasaiko an'ity zavatra ity foana, de sitrana sady le tendako, satria ty zavatra ty oa be da be ny zavatra vitany izy ty zany. Tsy ohatry ny crème rehetrarehetra hoe ampiasainao de iny zany ny mainy ana. Tsy haiko na nitadidinareo fa nisy fotoana ako a, nisy fotoana ny may zay de manao en direct de maintimainty be iny. Ity zavatra ty zany a, avy anao tsangana eto, tsangana eto ianao, mahazo punition, mandoalika eo ery, mandoalika eo, tsy miala eo raha tsy miteny maman. Tsy tiako maditra, tsy tia zandry ay, maditra be Bradley. De ity izy ty amizay zany ohatrany hoe pommade zany tena io raha natasy amin'ny vatanao, osoranao. Be de be ny cliente a, be da be. Ampitaonareo ny contact anareo Blindé Beauty a. Izy ty zany a, averiko indray mandeha, ohatran'ny pomade zay izy. Misy manko ny zavatra ampiasain'ny olona amin'ny tarehy a, mitsiranka le izy, mitsiranka le izy a, de rehefa mitsiranka de manorisory be zay. Fa izy ty tsy manorisory, fa ohatran'ny pomade. Tena zay rehetrarehetra aminao, na elaka mainty ara asianao anazy ty a, de lasa mazava. Ny elakela-pe mainty misy anazy ty a, de lasa mazava. Na ireto tananao reto ara, rehefa manolotra ka ataonao an'izao, de mienjakenjana tsara, tanora lalandava ny tananao, sady miha mazava ny tananao. Ho anao zay anao JP a, midira amin'ny Blindé Beauty na apetao ny contact nareo ry Blindé Beauty. Ela be ianareo Blindé Beauty, nareo zany eto tsy mbola mamaly MP aloha, azafady Blindé Beauty a, fa apetao ny contact nareo, rehefa avy eo nareo vao mamaly MP. Raha misy ny miantso mivantana dia raisinareo, fa mety tsy hijanona ela eto aho, fa mitaiza anao sa tsy anao tsony ao, miala teo ara. Rehefa tsy anao tsony de milalao amizandry elahy ty tena be. Miala tsiny fa manala point noir, manala panda. Misy gommage izy, misy gommage miaraka aminazy io, de misy savon. Ty moa zany ny savonko ty lasa pilapilaka ty, satria hoentiko manaraka ana savon, sérum, dia ino ty izy ty, ity, ino ty izy ty, ity. Miala tsiny fa sady mitaiza koa de sahirana be. Ity crème ty 30 000 ariary ty a, de 30 000 ariary ty a, dia 30 000 ariary ny savon raha toa ka mandeha tsiraidray. De ho any an'io zany a, moins cinq, livraison gratuit daholo a, ho anao zay manao JP. Raha toa moa zany ianao ka anao livraison a, anao récupération ianao eny amin'ny point de vente a, dia moins 5000 ariary zany ianao, satria efa mandeha sur place ianao. Ho anao zay anao JP tompoko, de midira amin'ny Blindé Beauty a, de io ny contact Blindé Beauty. Tsy ampy ny contact apetakareo: 34 46 345 94, de 34 17 630 653 36. Lay amin'ny vatana miracle be ty, le hoe 3 jours de mahita vokany ianao. Ny anahy moa zany de manaraka anahy foana ny produit ako, satria indraindray a e miverina mandoalika eto indray malaky rehefa tsy mety tenenina eo, mandoalika mitaiza, de mila faizifaizina kely. Za tsy mikapoka, fa ataoko an'izany fotsiny satria tsy malala an'le zandriny izy, tsy mba mamaly MP mihitsy Blindé Beauty. Mamaly foana retsy izy a. Am'izao fotoana zao kosa aloha zareo mbola tsy amaly a, fa miala avy eto aho vao mamaly, fa ny ame i-occupe kely anareo zareo, nomeny contact sy ny ino ty izy teo, mandray ny appel anareo. Hitako mety kokoa tompoko, de aleo tonga de miantso so de any amin'ny compte fake nareo no lasa mahazo. Afaka mametraka question ianao. Nanena sanako tsy tianao koa zany zoky a, mandoalika ao zoky a, mitsangana ony de tsy maditra tsony a, ao manao câlin zany aingana, manao câlin fala fala zay. Contact 46 i Blindé Beauty. Aza ela be nareo mamaly a, fa tsy de aritra ela eto a. Zay mahakasika an'ity. Be de be ny olona any ivelany, any France, aiza, be da be, tena be da be a. Jerenareo zao a, za may a, tena may be iny tendako iny, fa ty zavatra ty ny nanasitrana anazy. Voilà, ianao ve manamboatra azy io? Aa, ity zavatra ty afarinay avy any ivelany izy ty. Izy ty tompoko 30 gramme fotsiny, 30 gramme fotsiny izy ty. Ny antony lafo ny anafarana anazy, fa izy kosa aloha 2 jours, 2 jours de efa misy révolution, efa misy résultat ny tarihanao. Dia ho anao zany raha ohatra ka mbola manana an'ity, de maka fotsiny an'ity. Raha toka mbola manana, de zay sisany aminao de afaka maka ianao tsirairay. Fa ho anao zay manaraka ny en direct ko anio a, dia livraison gratuit ho an'ny rapitso. Ity ilay crème, 60 000 ariary ty taloha, 50 000 ariary izy amin'ny en direct atsika zao. Malakilaky ianao sady livraison nao mbola gratuit ihany koa. Raha misy ny fanontanianao de apetrao, fa tsy haharitra ela satria mitaiza zaza za. Rehefa mitaiza zaza tsy matory. Manafotsy vatana be crème io, tena manafotsy vatana be tompoko. Za Black Nadia hoa tsy tia mandainga, tena tsy tia mandainga. Prix an'le kavina? Tsy mivarotra kavina eto chéri a. Adray be de be nareo no nanontany an'ity le zavatra malava oronako ty. Jereo aho zao fa tsy manao a, fa botabota orona be ianao zany. Raha ohatra ka mitady an'iny zavatra amin'ny orona iny zao, efa mora be tompoko am'izao a, efa 30 000 ariary fotsiny. Taloha izy 70 000 ariary a, 30 000 ariary fotsiny. De raha maka zany ianao amin'ny en direct koa de 25 000 ariary, non. 30 000 ariary fa livraison. Azafady fa tsy haiko manavaka an'le 5000 ariary. 30 000 ariary dia livraison gratuit. Le am'le orona manalava orona hoe taloha mantsy izy iny a 70 000 ariary, am'izao izy efa 30 000 ariary. Apetrapetraka eto daholo fotsiny zay zavatra tokony ho teneniko a, dia anaranao mandeha anjaranao miantso na mandefa GP amin'ny Blindé Beauty. Raha crème fotsiny a dia 30 000 ariary a, dia livraison anao gratuit ho any ampitso. Dia raha vidy sérum fotsiny anao dia 30 000 ariary, dia livraison anao gratuit. Savon tsy mamitaka anareo a. O tapaka ny jiro aty Marovoay. Oh, tapaka ny jiro a. Bon, tapako ny en direct dia verina rehefa avy eo, fa sinon efa misy ho jereko anareo ty.